société. Vovô Maraina, o teu moradio antif, pensa que não fitura a sua infante, nem a latinina está no suma. Ny fotoana ny vaovao maraina eto amin'ny radio antsiva top class hitony vavy arosana vetrany ireo aloha teny vitsy ireo solombavimbahoaka no tonga nandany ny fandaram-potoana hodiniana eny amin'ny antenimiera-pirenena mandritry ny folo andro lanto ao anatin'ny fotoana fohy izay fandaniana izay efatra fiakatra valo arivo ariary kosa ny rano iray bidon roapolo litatra any amin'ny distrikan'ny Tsiombe miamafy ny Tiomena ny atsimon'ny Nosy. Lasa toby fiafenan'ireo olon-dratsy any Ankazobe iarandray matahora ihany koa ireo mponina ho ny solombavam-bahoaka. Entintsika eto anatin'ny fampalalam-baovao ihany koa fa nametra-pelana ny Prime Ministre Anglisy Liz Truss 15 andro tao aorian'ny ny tondrana. Soma fa 20 ny volana Oktobra taona 2020 sy 2000 miaraba dopo klasy tongo vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny vaovao maraina eto amin'ny radio antsiva. Keny nany no miaraka amintsika tsy amin'ny lafiny ara-teknika fa aliajany ihany kosa no eto amin'ny fanolorana. Ny vaovao momba ny forum hotanterahana any amin'ny Maroka no anokafantsika ny fotoana nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny Social Africa Business Forum izay tanterahana any Maroka. Ny filoham-pirenena Andrajoelina Omaly 20 ny volana Oktobra. Ny filoha Malagasy araka izany no vahiny manan-kaja vao asa manokana anatrika ity fionana ity ary nandray fitenenana tamin'ny lanonam-panokafana. Voninahitra lehibe ho an'i Madagasikara ho izy ny fandraisana anjara amin'ny fionana ara-toekarena goavana tahaka izao ary manamafy hatrany ny fitondram-panjakana Malagasy dia vonona hiaraasa amin'ny sehatra tsy miankina izay fanohitry ny fahombiaza ny fampandrosoana ara-toekarena. Ilaina hatrany izy ny fiaonana tahaka ity fampizarana trekefa amin'ireo vondrona iraisam-pirenena samihafa ho famandrosoana ny kontinanta afrikana. Nandroso ny vina sy ireo tetikasa efa andalam-panatanterahana ho fampandrosoana ny Madagasikara izay voarakitra ao anatin'ny PMA ihany koa ny filoha Andrajoelina nandritra ny lahateny izay nataony. Anisan'izany ny fampitomboana ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny angovo azoavaozina mba hahafahan'ny tokantrano malagasy rehetra moa misitraka ny herinaratra. Teo ihany koa ny fanajariana ireo lalam-pirenena manerana ny Madagasikara mba hampitombo ny fivezivezen'ny olona sy ny entana. Ny tanjona hoy ny filoha dia ny anamboarana ny lalana 800 kilometatra hatramin'ny 1000 kilometatra manerana ny Nosy ary anatozaoary ny ampany amin'ny lahateny nataony filoham-pirenena Andrajoelina momba izay amin'ny fiteny frantsay. Nous commençons à rattraper le retard de développement que Madagascar a accumulé durant les dernières décennies en changeant de stratégie, en privilégiant de nouvelles ressources d'énergie. Nous allons donc augmenter le taux d'électrification d'ici quelques années. La production hydroélectrique à Madagascar atteindra 652 MW supplémentaires en 2027. Raison pour laquelle les investissements dans le secteur énergétique est une des pierres angulaires du plan Émergence Madagascar. La santé, l'éducation, l'industrialisation, la croissance économique et la question énergétique est au centre de tout cela. Le développement des infrastructures de liaison est un volet que nous avons également tenu à accentuer. Les routes, les réseaux ferrés, les ports et aéroports. Notre objectif est de construire entre 6800 et 10 000 km de routes dans les prochaines années. Mais si on tient au rythme des réalisations des dernières décennies, à savoir, nous construisons à peu près 500 km de routes financées par les partenaires techniques et financiers et les bailleurs de fonds de Madagascar. Si en calculant 500 km tous les 5 ans, il nous faudra donc à peu près 100 ans pour réaliser
ce que nous donnons comme défi et nous allons le réaliser dans 6 ans. C'est ça la vision, c'est ça le défi que nous allons mettre en place à Madagascar. Mais malgré cela, nous avançons et construisons les principaux réseaux routiers à Madagascar, comme celui qui désenclave le principal greniari de Madagascar, qui est la route nationale 44. Ankoatra izay ny fampandrosoana ny sehatry ny fambolena sy ny famokarana mba hatratrarina ny fahafitenina ara-tsakafo hoetran'ny filoham-pirenena Andrajoelina, ny fanohanana ny fampiroboroboana ny sehatry ny indostria mba hamokarana eto Madagasikara ihany no ilain'ny vahoaka sy hahafahana manondrana ny vokatra malagasy tsara kalitao. La mise en place d'une usine de sucrerie à Madagascar témoigne notre volonté d'autonomisation pour Madagascar et c'est avec fierté que je peux annoncer qu'en 2024, nous serons totalement indépendants en ce qui concerne la production de sucre dans notre pays. Il faut miser sur ce qui nous rassemble et non sur ce qui nous éloigne. L'histoire nous a appris l'importance de la coopération pour réaliser une relance économique rapide. La Grande Île est une terre d'accueil, hospitalière et amicale. Notre population est pacifique, volontaire et dynamique. Madagascar est résolument décidée à prendre part l'essor panafricain et émerger comme un territoire d'opportunités d'affaires à forte croissance et d'investissement. Lafima vao hafa kosa efa tafiakatra hatramin'ny 8 ariary amin'izao ny rano iray bidon 20 litatra ao amin'ny distrika ny Tsiombe amin'izao vanitaona ny mahitainy izao hoy ny solombavoaka any an-toerana. Noho ny fahasimban'ilay pipeline izay mamatsy rano ireo komina maro any an-toerana koa no isa mitarika izay tsy fisindrano izay. Isan'ireo distrika misedra olana noho ny ahitany any atsimo indrindra ny ao amin'ny distrika ny Tsiombe raha toa ka mba nampiaina ny fahasahiran'ireo mponina tamin'ity distrika ity ny fisin'izay pipeline na matsy rano izy ireo hatr'izay. Efa herinandro maromaro izao nefa notsikaritra fa nahitana fahasimbana ity fantso nampamatsy rano ity ka antony hanampaherivaika ny ahitany sy ny tsy fahampindrano ho an'ireo kommunina vitsivisy ato amin'ity distrika ity. Efa nisy moa ny tatitra natao tamin'ny tompona andraikitry ny rano ary nilaza izy ireo fa hitondra ny vahaolana vonjimaika. Ramatoa Masy Golamalia solombamboaka ny distrika ny Tsiombe no miresaka momba izay. Bidon de 20 litres, io tsy lainga io a. Telo arivo, entre telo arivo, valo arivo, ny bidon na 20 litres, any amin'ny distrika ny Tsiombe. De jerevintsika amin'izany ange, ny any tsisy fidiram-bola. Tsisy resaka tsy ny fambolena maina daholy, hahita vola izy ary ilay olona. De nitaraina tena mitaraina mihitsy de izay ny antony hoe inona ny vahaolanareo. De ny UNICEF moa ny teny hoe misy zao madame député zao karaha izany hoa aleo a hiantso ny ministra ny rano de aleo tsika mifanao fotoana de mivory mijery vahaolana malaky resako ny UNICEF a de andao tsika mivory any amin'ny ministra ny rano misy ataoko hoe misy efatrandro a zay a no ny fampiantso tamin'ny UNICEF de nanatona an'izy ireo mihitsy a satria ny antony a dia maina de maina ny any amin'ny distrika ny Tsiombe fa misy komina vitsivitsy anisan'izany ohatra ny any Marovato de komina ny Anjapaly komina ny Fokap de ny Koly iny tapany ilany anankiray izany io komina de teneniko teo ireo a de komina nahazo an'ilay rano pipeline avy any Ampotaka Ampotaka zany a distrika ny Belo no misy azy de io pipeline na io a efa ataoko hoe 5 na 6 volana ny hoanino simba araka ny teneniny zareo a mbola azo ny mandeha androany de tsy mety tsy mandeha indray afaka herinandro de mbola niafy kely le vahoaka fa amin'izao zany a tapaka tanteraka le izy de izay ny antony nandehanako any amin'ny UNICEF satria ny antony a ny fanjakana malagasy UNICEF no mikarakara n'io resaka pipeline aloha de ny araka ny teneniko amin'izareo hoe inona ny vahaolana avy any aminareo izy aloha saoran'andriamanitra mbola tsy misy ary zay ny mahatonga anay a hoe aleo a mijery malakilaky fa tsy hoe misy faty indray any zay vo andao tsika hoany anao événement goavana be tsy izay diany mbola tsisy an'izay faty zay a de aleo a tonga de soroana ny tsy ampisy an'izay. Efa vita ny asa vaventy rehetra amin'ny famokarana rano fisotro madio any amin'ny ranomasina ho an'ny tapitanàna ny Tsiombe
raha ny fanazavana efa misotra miandalana ny fametrahana vaholana maritra amin'ny fampisotrahana rano fisotro madio ho an'ny roponana ny distrikta ity ho iatrany ny solombam-bahoaka dia ny voro zahay ary vaholana isaorana ny ministra ny rano a sy ny fitondram-panjakana aloha fa io anie tsy ho hitany zareo aty raha tsy anao avy ihany no manao azy hoe sarotra nomezana tsiny olona fotsiny fa mba tonga dia nandray andraikitra izy hoe aha ndao tsika midina any madame depute mijery ny problema an'io fa fantatra farany ny problema fa satria misy olona indray miteny hoe fa nga moa tsy fantatra farany ny problema ka hijery fotony ianao inona jerena ny tena problema an'la pipeline aloha voalohany indrindra hoe ahoana ny andefasana azy dia nanome sosokevitra koa ny UNICEF vonjy maika io misy siterna afaka hitaomanitsika rano aloha mandra-pamahantsika ty olany ty problema ny ty pipeline ty zay ny zavatra ataona ihany a ny monsieur le ministre moa zany tonga dia nampakevitra ndao ntsika madame depute miaraka UNICEF a miaraka makantsika dia mijery ny vaaolana faharoa manaraka an'izay ny ao amin'ny tsiombe centre ville zany kommunan'ny tsiombe a tamin'ny kôloky a tany ataolagnaro dia efa nanome promesse ny président hoe hanome anay 32 mètre cube ny desalinisation machine dia efa nataony travaux rehetra ary tena isaorako ny filoham-pirenena zay tonga dia nandeha ny asa ary vita soamantsara ny asa zao ny fampifindrana ny rano masira ao anatin'la rano mamy a misy pompy piesy anankiray efa tonga eto Antananarivo izy amin'izao dia hoentinay hiaraka aminay mankany atsiombe a dia atoato a dia hisosa tsara amin'izay la rano ary io rano tsiombe io zany rehefa mandeha ny eto amin'ny centre tsiombe io ihany no ankan'la siterna aloha anaovana vonjy maiky any amin'ny kômina sasany satria rano mamy izy amin'izay fotoana zay satria raha rano ny jirama amin'izao no entina any a dia mitovy foana tsy mahamasaka voamaina io tsy masaka zay zavatra ampiasaina aminy zay mahakasika ny rano amiko zany a misy nahita vaaolana fitondram-panjakana kisy siterna zany atao vonjy maika dia hijery ny vaaolana io pipeline io koa ny UNICEF sy ny fitondram-panjakana fa lasa distrika malaza ratsy amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny ao amin'ny distrika Ankazobe raha nambarany solombam-bahoaka voafidy tany an-toerana zary lasa tobo fiafenana sy fandalovan'ireo jiolavy manao ny asa ratsiny hatony kidnapinina nefa any an-toerana kanto mahatonga izay tsy fandriam-pahalemana izay mamitaran'ireo mponina ihany koa amin'izao ny alatr'omby misy ny manao atsindry azolena sy ramatahora amin'ny taonyireo amin'ny mponina andriamatoa rija jean rasoava rakoto arsoa solombam-bahoaka ny madagasikara voafito amin'ny distrika Ankazobe no mitondra fanazavana raha nyteny anao te momba nykidinampinina angamba ny tsy avany aminay ireny fa vany amin'ny distrika hafa no lasa manao kofroka ty aminay dia lasa mivadika ny any zorobe tinatinenina zany tsy de hoe aminay loatra ny olon-dratsy mandeha fa lala ny olon-dratsy foana matetika ao aminay fa averimberiko matetika zay raha ohatra hoe tsy fandriam-pahalemana dia mitovy amin'ny malagasy rehetra eto Madagasikara ny vaokan'ny vonjozongo zany miaina ny tsy fampiny sy ny fahasairanana tsy midika nefa zany fa le vahoakao no mitarika ny tsy fandriam-pahalemana saigny kosa misy olona avaty ivelany a izay ataontsika hoe manararoatra n'izay fahasairanany olon'izay a ka manao tsindry azolena na manao ramatahora amin'ilay vahoakana ihany a dia matahotra ilay vahoaka dia lasa la omby lasa la kisoa lasa la zavatra isan-karazany zay efa mbanao arina kely teo dia iny no eno a sy refeo aty amin'ny renivohitra aty dia miaino taraina vahoaka foana zany eto a dia manindry kely ary efa tokony ho fantatra ny tompona andraikitra zany efa hatramin'ny elany tokony hijerina akaiky an'izany toetra raha zany raha ohatra ka hoe misy mahasahirana amin'ny toerakafa zahay mba miteny hoe sairany ihany loha Ankazobe sady akaika no tsy lavitry ny renivohitra nefa ny tompona andraikitra moa efa miezaka any amin'ny verany azy fa treto aloha zany vaoka mbola tsy tena mahazo ny sitraka tanteraka amin'ny fiheveran'ny tompona andraikitra ny zany atao hoe fandriam-pahalemana any aminay zany manentana ny rafim-piaramonina ny antoerina hatrany aloha ny tompona andraikitra mba ampafantatra
ny vahiny vevezy any an-tanàna anavahana azy ireo amin'ireo olon-dratsy mitovy sy miafina ao ankazobe. Manentana trano izay amin'ny rafim-piarahamonina any aminay. Atreto moa izany mbola tsy napetraka ny dina anatin'ny fiarahamonina any aminay ireny, fa ny rafim-piarahamonina dia entanina hiantrany aloha izany tsika eny amin'ireny vohitra sy fokontany ireny mba hampafantatra ny vahiny sy ny olombahiolo tsy fantatra tsy mitondra ny pasiport na ny taratasy momba azy mivezivezy ny amin'ny faritra misy azy eny. Izay ny fanentana nataonay foana izany hatrany hatrany. Fa kosa rehefa misy an'izany ka tonga kosa ny tsy matahotody miaraka amin'ny ataontsika hoe basy na zavatra toy izany a, dia atody miady mambato ilay vahoakanay. Fefa miezaka izany tompon'andraikitra tsokajana hatrany amin'ireny atao hoe lehibe ny fokontany, lehibe ny tany be ny tanàna ohatra hoe chef de village ozy ny fitenitsika izay ty a. Fa namoaka fanambarana kosa ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra Sampanantananarivo manoloana ny mety ho fihaonana ny delegasiona malagasy amin'ny delegasiona frantsay Atsoatsy momba ny fitakiana ny famerenana an'ireo nosy malagasy manodidina dia nanao fanambarana fa marina vaovao zanaky ny frantsay nandritry ny 70 taona i Madagasikara ary midika izany fa talohan'ny vanontaona io dia firenena masina mandidy amin'ny tany ny malagasy ary tsy misy firenenana iray aza teto ambony tany ka afaka nanamarina fa misy tanina frantsay miparitaka aty amin'ny lakandranon'ny Mozambika eto amin'ny faritrany masiny amin'ny Madagasikara. Mbola nanamafy ihany koa ny firenena mikambana nanomboka ny taona 1977 ka nandidy an'i Frantsa mba hamerina amintsika ny malagasy ny tandrazantsika. Eo amin'ny lafiny ara-geografia ny momba ny fisarahan'ny tany manokana dia tsy voaporofo ara-siantifika velively fa dia nipitika aty amin'ny lakandranon'i Mozambika ka dia nanjary andreo anosy malagasy manodidina ny ampahantanin'ny frantsay. Malohan' izay indrindra dia miantso ny vahoaka malagasy ny CSSI mba iray fo ny fitakiana tsy ravoravitanana ary samy irahina ka tsy lefitra sy anaiky lembenana manoloana ny etraketraka ny fipidona ankitsirano ataon'ny fitondrana frantsay amin'ity atanindrazantsika ity. Tsy azo akena ho izy ireo na inona taminy raha tsy averin'ny frantsay amintsika ny fiandriana pirenena sy ireo nosy manodidina. Tsy azo eritreretina novinanoviana ihany koa no mety ho fisian'ny fiaraha-mitantana amin'ny frantsay andreo nosy malagasy ireo eny fa na dia mbola mandalo fotoatsarotra sy fahasahiranana aza ny firenena ankehitriny ho ny ampany tamin'ny fanambaran'ny ACSS Sampana Antananarivo. Fa tokony omena tombony ny tontolo ambanivohitra indrindra ny sehatry ny fambolena ao anatin'ny tetibolam-panjakana amin'ny taona 2023 ho ny solombam-bahoaka ny Madagasikara voafito amin'ny distrika ny Ambatolampy. Ireo atatsano misedra olana indrindra amin'izao manoloana ny fiatrehana ny fiovaovan'ny toetry ny andro kanefa miantoka ny fiainan'ny vahoaka malagasy rehetra ny famokarana entin'izy ireo, ankoatr'izay ny fanamboran-dalana mba hahafahana mamokatra ny vokatra amin'ireo atatsaha. Ny solombam-bahoaka ny Madagasikara voafito amin'ny distrika ny Ambatolampy Andriamatoa miaritsorako eto Malala no miresaka momba izay. Raha tsika mahita ny zava-misy iainan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao dia ny fiovan'ny toetrandro mieritra ny rano ary tsy maraka ny rano indrindra indrindra ho amin'ny fambolena. Ny zezika koa miakatra isan'andro isan'ora. Raha tamin'ny fotoam-pivoriana teo aloha teo a dia somary efa niteny mafy izay amin'io fijerena manokana an-tantsaha satria 50% ny vahoaka malagasy dia miaina any ambanivohitra. Ary raha tsika mahita ny zavatra misy aty andrenivohitra ny fitsoahan'ny olona any ambanivohitra mamony andrenivohitra rehefa kelikely dia mety hiena ny vokatra mety ho antsika dia ho sahirana eto sika dia hiady an-trano eto nefa raha ny vahindohan-draharaha aminay izany dia ny fijerena manokana ny tontolo ambanivohitra indrindra indrindra ny sehatry ny fambolena ary fikarakarana andreo mety hoe zavatra ilainy ohatra hoe ny lalana any ambanivohitra, ny fanampinana azy amin'ny fampianarana ary ihany koa ny fitsinjovana azy amin'ny fiainana iray manontolo. Efa haintsika izany izao fa hiena ny vokatra amin'ny herintaona ho avy ka mba hahafahantsika miomana sady dia tokony ho hitantaratra ao anatin'ny tetibolam-panjakana ny fitsinjovana an'ireo vahoaka malagasy any ambanivohitra amin'ny loi de finance 2023 satria ny 2023 dia hitantsika fa ny rano tsisy ny fiainana sarotra. Dia eo izany no ady atao ary izay no andrasana lehibe indrindra amin'itya tetibolam-panjakana izay ho avy tsy ho ela atao amin'ny teny mera-pirenena ity. Eo raha ho an'ny disikana Ambatolampy manokana raha izay mikasika ny hoe zezika hozaraina amin'ny tatsaha izay a dia ny zavatra voalohany aloha ny fanaraha-maso, ny faharoa dia tena mba hoe zezika tena mba hoe ilain'ny tatsaha marina ilay izy a ka mety hamokatra. Fa na izana izany na eo ary ny zezika ny fambolena hoe tsy afaka misaraka amin'ny rano ny toetran'ny fiovavan'ny toetrandro efa haintsika tsy hoe ho avy ny zezika dia manirany ny zavatra ambolena
fa tokony efa mamina vina sady isika hoe inona no mety azo ambolena amin'izany zezika izany nefa tsy dia mila rano satria hien-danja ny rano amin'ity. Vaovao eny amin'ny antenin'ny Miraram-pirenena izay hatrany omaly moa ny fotoana nandaniana ny fandaharam-potoana hodiniana eny amin'ny antenin'ny Miraram-pirenena mandritra ny folo andro. Vitsy ireo asolombavam-bahoaka tonga nandany izay fandaharam-potoana hodiniana eny amin'ity andrim-panjakana ity. Tsy lany andro ny adihevitra na anapiditra sosikevitra momba ny fandaharam-potoana arahina eny Tsimbazaza ireo asolombavam-bahoaka eo anivon'ny antenin'ny Miraram-pirenena. Lany tao anatin'ny fotoana fohy ny ladinika tanterana ao amin'ity andrim-panjakana ity izany nanomboka ny atalata fahavalomin'ny folo oktobra teo hatramin'ny alatsinainy fa raiky amin'ny telopolo ny volana oktobra ho avy izao. Tsy mbola nisy ny raragoavana loatra raha teo ao anatin'izay fandaharam-potoana izay hoy ny afilohan'ny antenin'ny Miraram-pirenena ramatoa Razanamahasoa Kristina taoriany ny fankatoavana ny ladinika teny an-toerana omaly Tolakandro. Depite Avitsy ihany no tonga teny an-toerana ary nambara teo fa tsy nisy ny adhevitra lehibe fa ny solombavam-bahoaka Rosy ihany no nitondra fanamariana momba ny fahavitsiana ireo solombavam-bahoaka tonga nandany izay fandaharam-potoana hodiniana mandritra ny folo andro izay. Lafy mavao ny toe-karena kosa marobe ireo tanora no tonga manao fangatahana asa amin'ireo orinasa misehatra amin'ny tolotra momba ny asa na ny agence de recrutement ao Toliary. Vitsy anefa ny famoronana asa ka misehatra amin'ny ara-dalàna na ny tanora na ihany koa manao ny asa izay misy fotsiny ihany na dia tsy mifanaraka amin'ny fianarana noratoviny azy. Ny taona 7/2020 no aniorina ny orinasa Iabi Job rehefa nahita ny zava-misy dia voatery namorona sehatra asa hafa mba hahafahana miodina. Andriamatoa Nabitsara Albon mpitantana no miresaka momba izay amin'ny fiteny frantsay teo amin'ny fandraisam-peon'ny Obinandriana Barjon. Nous avons une activité offshore, toujours dans le domaine des compétences en informatique, notamment au niveau des développeurs et des webmasters, puisque nous offrons également des prestations offshore dans tout ce qui est développement ou tout simplement des services informatiques. Entre guillemets ESN, entreprise de services numériques. Pourquoi ? Encore une fois, c'est notre expérience au niveau du recrutement qui nous a poussé à créer cette autre activité, tout simplement, parce qu'en fait, on constate qu'il y a beaucoup. Ici, par exemple, à Thuram, nous avons une branche de l'ENI, École nationale de l'informatique. Ces jeunes, lorsqu'ils ont leur diplôme, ils sortent de l'université, de cette école. En fait, ils n'ont aucun débouché, tout simplement, ici à Thuram. Pas de débouché, à part monter un petit service multiservice, une entreprise multiservice, telle que vous voyez publier ici à Tulère, au bord de la route, hein, des multiservices un peu partout. Mais en dehors de ça, non, enfin, en réalité, il n'y a pas de débouché pour ces jeunes. Donc on se dit, tiens, voilà, nous avons de la matière grise, de la main-d'œuvre de qualité, hein, qui ont des choses à montrer que d'aller quémander à gauche à droite du travail qui n'a rien à voir avec leur spécialité. Donc allons chercher ailleurs les clients. Allons chercher en dehors de Madagascar les clients qui pourraient employer ces jeunes. Donc c'est ce que nous faisons également avec cette activité offshore au niveau des services informatiques. Ampfelatra bebe kokoa ny fiforonan'ny asa ny fampanaran-dalàna ireo fandrarana misy amin'ny jono ny varotra sy ny sisa. Isan'ny andrandrainy orinasa toy ny ampiroborobon'ny sehatra tsy miankina ihany koa ny famahana ny olan'ireo orinasa mpitrandrakarena ankivon'ny tany hoetrany ny fanampanazavana. Et nous espérons de tout cœur que nous allons régler les problèmes existants qui minent ce secteur. Vous connaissez par exemple le problème de Bastouliard. Hein? Je ne vais pas m'épiloguer là-dessus, puisque tout le monde le sait, il y a une suspension qui est là, le potentiel est là, mais ce n'est pas opérationnel. Et pourtant, des sociétés comme celle-ci, qui existent de façon formelle, avec une structure bien établie, certainement auraient besoin de nos services, trouveraient un intérêt particulier à faire appel à nos services. Voilà. Mais tant que ce secteur n'existe pas, n'est pas vraiment opérationnel
comme n'importe quel autre secteur, hein, l'industrie, la pêche par exemple, l'industrie des fruits de mer ou le commerce, tant que ce secteur n'a pas cette existence formelle et opérationnelle, alors nous ne pourrions pas bénéficier en tout cas de cette manne qui pourrait, ce type d'entreprise pourrait ramener pour la région. Donc ça relèvera toujours du domaine du rêve. Voilà, on attendra. Et pourtant, ça pourrait devenir réalité et que tout le monde puisse en bénéficier. Nous, en tout cas, nous serions les premiers à proposer nos services. Hein. Voilà, nous avons des milliers de candidats qui attendent d'être embauchés. Nous avons toute une pile de dossiers, en fait, qui a des jeunes, hein, des gens qui ont de l'expérience qui attendent. Donc, le jour où tout sera débloqué, bien évidemment, on est déjà sur le starting block, mais on sera parmi les premiers à toquer. Voilà, nous avons ceci. Amin'izay vaovao ara teo karen'izay amin'ny sehatry ny harena kibon-tany dia ireo vahinteratany Sri Lankais no tena mahita ny lalambaritra amin'ny fitrandrahana safira anilakaka raha nambaran'ireo ampitrandraka nanaovana fanadidiana. Efa sarotra ihany koa ny fitrandrahana vato amin'izao ary miovaova ny vidiny manodidina ny 300 izao ny 1 grama amin'ny karazam-bato tena tsara toy ny Bleu Royal sy ny Ablevix. Ramatola Imbotry Ordre Jocelyne mpitrandraka sy misehatra amin'ny fivarotam-bato anilakaka no mitondra fanazavana. Ny mampalahelo anay fotsiny izany eo amin'ny barème le vidim-bato izany tena reraka izahay. Paty vola, indraindray ny vidim-bato miakatra, midina, izay ny ilainay ao ilakaka. Arakaraka raha ohatra zao Blevix 1 grama zao miakatra, Bleu Royal zao raha tena sans défaut, tsisy défaut, dia any amin'ny 300-400 grama zao ny Blevix, Bleu Royal 700 million. Arakara satria le vato amin'izao fa sasatra dia miakatra foana ny vidiny. Ny tena vato tena be mpitady zao ny Blevix, Bleu Royal, Alex dia Fanta. Izay indrindra manko raha ny vazaha manko efa izy izay vazaha izay ny anarany. Izy avy any an-dafy dia hita ny lala fa emotsa anay gasy zao na ny vola hividianana le vato ary tsy misy na le lalana andehananao ivato ary tsy ho any an-dafy ary tsy hita. Dia sarotra be no handehananao amin'izany efa izany ny irina sy ny tanjona satria hoe mba lalana andehanany le vazaha ve dia tsy ho hitanao koa raha ohatra ka mandeha anao fa tsy misy dia miatsy e sirinanke le vazaha dia ireo manko no midomina ao ilakaka ao efa ireo fa mahay miara-miaina aminay madiny fa rehefa tsy mamaritra vato aminao matetika anao dia efa tsy manampy anao izy fa rehefa miasa anao dia manampy izy. Noho izay olana amin'ny fitrandrahana safira amin'izao fotoana izay dia tsy maintsy mitady isy ampiariana hafa ireo mponina. Izan'izany ny fanamboarana savony ireo efa mivondrona ao anatin'ny fikambanana ampelamionjy ao amin'ny faritra ilakakiny. Raha manodidina ny 100 isaky ny tapabolana ny savony vokarin'izy ireo dia vinavinaina hatratra 500 isan'andro izany manomboka izao satria taorian'ny fanomezan'ny fikambanana fohibe fitaovana fanodinana savony azy ireo. Antony safidianana azy ireo ny fananany finiavana hiary ho ny renim-piainy fikambanana ampelamionjy eto Madagasikara Soarova. Ankilan'izay anampy azy ireo hamaly ny filanany an-toerana ny fahafahana mampitombo ny vokatra. Arahina toy izao ary ny resaka nataony Soarova renim-piainy fikambanana ampelamionjy. Faly izany izahay avy atao amin'ny association Baie des Sentiers manolotra nitia masinina fanamboarana savony ho an'ny ampelamionjy ny lakaka satria raha nandalo tany izaho tamin'ny iray volana lasa angamba izay dia efa nisy ny fampiofanana izany azon'zareo tamin'ny fanamboarana vovon-tsavony dia tena hitan'zareo mandeha ilay izy dia nangataka izany zareo hoe neny izay moa ny fiantsoan'zareo anakany koa neny marary izay amin'ilay manodina reraka amin'ilay manodina tanana dia tsy araka anay ozy izy ilay komandin'ny olona dia nitenan'zareo andahora fa hijery masinina ho anareo aza fa akinona amin'i jesosy dia noho ny fitarihana izany dia nahazo an'itya masinina ity izay ho atolotra ho an'ny ampelamonja ilakaka ampitiavana izany dia ny fitahina ho azy ireo izany ity masinina ity dia ny lakaka izany safidiana manokana satria amin'ny ilay ampelamion izany vao manomboka amin'izao dia tany mitsapa fa hita tena misy fina. Fa omena lanja manokana ny vokatra vita malagasy ao anatin'ny salon voatra izay karakarain'ny antenimeran'ny varotra sy indostria eto Antananarivo ny faha-20 oktobra hatramin'ny 25 ny volana oktobra izao etsy amin'ny kianjany barema masina. Miditra ao anatin'ny andian'ny 5 ankehitriny ny hetsika 80 no mpandray anjara ao anatin'izay hetsika izay tanjona ny anapiana ireo orinasa madinika sy isalantsalany ampafantatra ny vokatra izay vokariny.
mandritra izany koa no isin'ny fifampizarana trekefa eo amin'ny samy mpandrara manazava ary andriamatoa Herinirina Andrianaivo talen generalin'ny ACCIA teo amin'ny fandraisam-peon'ny Aingo Malala Natalia. Tsy ny entreprise rehetra mety manana hoe vola ampy anaovana étude de marché na anaovana communication ihany koa ny produit ny ampafantarana produit dia ity zavatra ity zany singa anankiray anampy ny chambre de commerçage ampafantarana ny hoe inona produit manahoana vokarina entreprise izy. Zay zany anankiray. Fa raha manarakarak'izay rehefa ampamantana ilay entreprise amina événement ohatra izao dia manao ihany koa izay mampafantatra azy amina client hafa, mety samy entreprise mitovy ihany ireo, mety hoe entreprise iray miapprovisionne industriel anankiray ohatrany. Dia izay koa izany activité appuyé à ton chambre de commerce mba ahafahana mampafantatra azy hoe ay misy an'ity entreprise ity ohatra ny hoe manana service ohatra zao na produit ohatra zao afaka miara-miasa amina industria na mpandraran lehibe anankiray ohatra zao izy. Ary fahatelo dia zao, marina fa hoe afafantarina hoe manana produit ohatra zao amin'ny entreprise fa izay ilay amin'ny alalan'ny formation, amin'ny alalan'ny information stratégique izay omeny chambre de commerce dia mampafantatra ny entreprise hoe tandremo fa ny marché ohatra zao dia zao ny norme tadiavina. Marché eto Madagasikara dia efa misy norme nationale izay efa mipetraka izay efa avoaka amin'ny bureau de norme dia mampafantatra an'izay koa ny chambre de commerce ho an'ny entreprise mba ahafahany manana kalitao. Isan'ny antom-pisian'ny antenimerany varotra ny fanampian'ireo ampandraharahan'ny Malagasy ampiroborobo ny famokarana ataon'ny orinasany, eo ihany ny fanampiana azy amin'ny fitadiavana lalam-barotra. Misokatra amin'ny fangatahana fampiofanana ihany koa ny CCIA tanjona ny amokarana vokatra vita Malagasy afaka hifaninana any amin'ny any ivelany. Ny filohan'ny CCIA Andriamatoa Rivo Rakotondrasanjy no manazava toy izao. Antemira mivarotra sy ny indostria zany dia manana fikasana zany amin'ity assemblée générale vaovao ity zany dia manana fikasana zany ametraka zany an'ireny hoe hitanao ilay organisme de certification satria ny tena olana araka ny terenao zay izay tena mitombona mihitsy tsy rehefa betsaka ny vokatra dia fary fotsiny tsika matetika ny vokatra izay aondratsika ny velany ny eto amin'ny tsena anatiny mety mbola mandefidefitra ihany ekena daholo zay zavatra rehetrarehetra misy rehefa zakan'ny fahefam-bidy fa rehefa mandefa entana any ivelany tsika dia misy fenitra tsy maintsy arahana ireny entana aondrany ireny ary matetika ny mpandraharaha eto amintsika zany indrindraindrindra fa le madinidinika ireny zany misedra olana be rehefa manondrana entana avy any ivelany satria misy hatramin'ny efapolo na dimapolo isan-jato ny entana tsy raisin'le client no tsy fisiny izay fenitra tsy fanarana izay fenitra izay ka isan'ny mitony ametrahana vaaolana maiky izay eto amintsika eto dia mila fitaizana ihany koa ary eo mbola miverina amin'ilay fanofanana ihany hoe rehefa mamokatra dia mamokatra manaraka ny fenitra iraisam-pireneny. Fa tsy mbola nisy ny fanarenana hatramin'izao ireo asekoly ampanjakana manjatony ravan'ny rivodoza batsiray ao amin'ny distrika ny Amananjary faritra vadivavy hoy ny solovam-bahoaka any an-toerana. 87 ireo IEPP asimba no aravan'ny sikin'olona tamin'izany. 100% ireo mpianatra noho izany no sahirana tsy mamonjy lakilasy intsony amin'ny vantona ny faravaratra raha tsy misy ny fandraisana andraikitra dia ny mieloha. Manantso avy ny solovam-bahoaka mba hijeren'ny fanjakana akaiky ireo asekoly simba ny rivodoza ireo. Andriamatoa Mihaja Charlo solovam-bahoaka ny Mananjary no miresaka momba izao. Ny tena maharary anay ao amin'ny distrika ny Mananjary dia ny tontolo ny fampianarana. Misy manodidina ny 45 ao ny lakilasy EPP fotsiny any amin'ny distrika ny Mananjary rava ny 80% rava tena razetanteraka. Ao anatin'izay 80% zay EPP manara-penitra anankiroa no mba vita. Tena ialako sy ny tompoko isorina zay zava-bita zay fa aiza ho aiza ny 80% raha omena noty zay omena pourcentage dia taoko hoe saiko hoe saiko 0,0020 ngamba rantsahany fampianarana ho asatria amisika amin'ny teny zao dia agny ambany vodimanga ny mpianatra agny aminay mianatra agny any ragno be ny mpianatra agny aminay mianatra agny ampiangonana ho anytoerina zay mba misy fiangonana dia agny mba ahafahana mianatra miantso amin'ny feo mahery ny fitondram-panjakana mba jereo vaaolana
satria natao hitondra vaholana ny fitondram-panjakana ijereo vaholana aika maika sady aingana ny fanarenana ireo ekisekolo marobe ny razeny cyclone indro ny fanesy tany amin'ny distrika ny Mananjary. Vaovao mandidina ny fampianarana izay manoloana ny fiakaran'ny vidindreo entana ilaina amin'ny fanamboarana trano sy ny fahasimbana vokatry ny tontolo iainana amin'ny famokarana ireo akora fanamboarana trano dia tsy mitsahatra manao ny fikaroana ireo mpianatra amin'ny ivon'ny ISPM ambany loana na ampiaina ny akora ilaina amin'izany. Isan'ny akora fototra amin'ny fanamboarana trano ny biriky sy ny simenitra ka ireo no natao olaram-pamehana amin'ny fikaroana izay natao. Raha ny vokam-pikaroana efa hita dia azo atao tsara ny mampiasa ny taratasy efa ampiasaina aminampiana ny akora anamboarana izay biriky izay. Ny simenitra dia afaka afangaro amin'ny akorandriky na ny tekateka mba ampiaina ny fandaniana. Manazava momba izay ary Andriamatoa Ramboanary Tantely Mahefatiana tompona andraikitry ny serasera eo anivon'ny sekoly ISPM. Mazava ho azy moa rehefa mandeha ny fandrosoana mandrosana fotoana dia mandeha foana ny famboarana trano, famboarana infrastructure ozy ny teny vahiny ka eo anatrehan'izay mihitsiny no ifantohan'ny SPM amin'ity conférence izay homena tsy hoe les défis sur les matériaux de construction locaux satria eo aloha zany voalohany indrindra ny coût de eo ihany koa ny coût antsiny ara-bola ihany fa ny ara environnement zany hoe ho amin'ny tontolo iainana hoe manahoana fahasimbanny zavatra iny ary akoatran'izay betsaka koa ireo déchet izay arina na manimba tontolo iainana ka arak'izay indrindra no mahatonga ny SPM hoe misintina trany ny sain'ireo tanora ny eo amin'ny SPM mohatsy hoe mpianatra fa mpianatra mpikaroka zany hoe andeha kokoa any amin'ny fikaroana izay afaka na manao recyclage izy ny teny vahiny a na mampiasa zavatra tsy manimba tontolo iainana ka anisan'ny tena miteraka olana be eto amintsika ny fahasimban'ny tontolo iainana tahaka ny hoe manao briky dia lany ny tany manga misy a. Efa nanaovana fitiliana tamin'ny laboratoara avokoa moa ny vokam-pikaroana izay natao ka nahitana fahombiazana avokoa izany. Maharitra sy mafy ihany koa ny vokatra azo tamin'ireo fikaroana izay natao raha oharina tamin'ny mahazatra. Toy izao ny fanampanazavana momba izay. Araka ny lazaintsika teo izany dia misy ny parpaing izay vita avy amin'ny vita avy amin'ny recyclage na taratasy. Mazava ho azy moa additif le taratasy fa tsy izy rehetrarehetra dia milatsaka be ny taona simon izay ampiasaintsika ao anatiny. Eo zany parpaing afaka masolo briky izy zany. Ao koa ny béton izay misy additif na vovoka coquillage le betekateka koa izany hoe ireny zany a tsy ariana ntsony amin'izao fangonina fahavitana trano ka a reny zavatra eritreretsika fako ny dorana mandonina nyva tontolo iainana ndreny a efa mivadika lasa afaka anaovana trano izy zao. Ao koa ny recyclagena plastika izay ahodina indray a iverina ho lasa autobloquant. Fa vaovao any ivelany kosa nametra-pialana ny prime ministra anglisy Liz Truss tsy nafa-po ny antokona n'olotra azy ny politika ara-toekarena nentiny hiatrehana ny krizy iraisam-pirenena. Ny prime ministra Liz Truss arak'izany no ny tana andraikitra ho prime ministra tao anatin'ny fotoana fohy teo amin'ny tantara ny Royaume-Uni satria 15 andro monjy izy no nandray izany. Talohany dia ny prime ministra Georges Kanin no nitondra tamin'ny fepotoana fohy indrindra tamin'ny tapaky ny taonjato fa 50 satria 50 andro izany ny taona fa 7/10/10. Ho fantatra mialoha ny 20 ny volana oktobra izao kosa moa izay isolo andi prime ministra nametsa-pialana ity raha ny resaka efa mandeha dia isan'ireo mbola mety ho tafaverina ho prime ministra Andriamatoa Boris Johnson izay efa prime ministra teo aloha ihany koa. Talohan'ny fametra-pialana ity prime ministra ity koa moa dia efa nametra-pialana ny ministry ny atany Suela Braverman tamin'ny alarobia lasa teo noho ny fampiasana ny adresy mail ny manokana tamina taratasy ampanjakana. Izay ihany koa no antsika mamarana ny vaovao maraina teto amin'ny radio Antsiva Tompo Klasy Tongovavy tsy ivina vetivety aminao ireo vaovao anisongadina. Vitsy ireo asolombavam-bahoaka no tonga nandany ny fandaram-potoana hodiniana eny amin'ny antenimiera-pirenena mandritra ny 100 andro lanto anatao fotoana fohy moa izay ladinika izay. Efa tafiakatra 8,000 kosa ny rano iray bidon 20 litatra any amin'ny distrika ny Tiombe ny amafy ny Tiomena any Tsimonosy. Lasa tobo fiafianan'ireo olon-dratsy ny anakazobe hiaran-dra matahora ireo mponina ho kosa ny solombavam-bahoaka. Ny antsika tato anatin'ny fampahalalam-baovainy koa moa fa nametra-pialana ny prime ministra anglisy Liz Truss 15 andro taorian'ny anitondrany.
Mankasitraka anao ary ito plasy tongavy naharitra ny ainatra amin'ny farany ny vaovao maraina teto amin'ny Radio Antsivo. Ankasitrahana koa ny teknisianina aza donoany amin'ny valorany namana mpanao gazety, mbola ho avy eto ihany hitaritra ny akondro gazety nivoaka tamin'ity androany ity.